Voninkazo tsy misaina Dia maniry samirery eo an-tany karakaina Manodidina rehetra Efa ringitra avokoa Efa tapitra matory izy ireny no mifoha Ny foko koa adala tsy mba Mahay manadino e, zay rehetra efa mangina e, za mbola mino, mbola tena mahatsiaro e, lay fitiavako taloha, mbola velona ao am-poko e, tsy mitsahatra mamoa. Ny hira ianarantsika izao dia Voninkazo adaladala, hiran'i Eric Manana. Aloha tonga dia atomboka C dièse mineur ny note voalohany, ny accord voalohany azafady. Fitendrena azy dia ity atao amin'ny ity note ity, ity E ity azafady, ya ity E ity sokafana rehefa avy eo. Ty note man- ny accord manaraka dia G dièse mineur, izany hoe ty, eto amin'ny trois quatrième case, ok, dia rehefa avy eo mankany amin'ny deuxième case E, azafady A, ok. Dia rehefa avy eo E miaraka amina basse-na G dièse, izany hoe ity ny E, dia basse-na G dièse eto amin'ny quatrième case. Ok, ny anahy moa teo tsy takatro tsara ilay tanana, mety manahirana amintsika manao an'izay, dia ataovy inona moa, aza ampiasaina ity ratsan-tanana iray ity. Na raha tena manahirana be loatra ilay izy dia ataovy eto. Ity manko E, D, D, E. Ok, dia asiana base na G dièse. Na raha tena manahirana dia ataovy E tsotra fotsiny. Ok, fa raha tokony ho izy E miaraka amina base na G dièse ilay izy. Ok. Dia note manaraka F dièse mineur à 7. Dia rehefa eo A. Ok. Asehoko anareo ny fomba fitendrena azy fa ilay note fotsiny no ataoko amin'izao. F dièse mineur. 7 dia rehefa eo A esorina fotsiny ilay aky fa fa ratsa ity ratsan-tanana iray ity A dia rehefa avy eo B7 fa ohatran'izao ny fitendrena azy izany hoe barre eto amin'ny deuxième case ok fa tsy ohatran'izay ny fitendrena azy fa ohatran'izao Ok, izany hoe indroa ireto tanana ireto eto amin'ny corde trois dia corde quatre. Izany. Dia rehefa avy eo ilay eto amin'ny corde trois eto amin'ny troisième ny corde eto, avy eo amin'ny deuxième case ianao mankany amin'ny première case. Ok, dia miverina. Dia rehefa avy eo quatrième case. Dia izay vao A. Izany hoe. Ok, dia rehefa avy eo izay vao B7. Izany hoe. Ok. Dia E add 9 na add 2 mitovy daholo. Ny mahatonga anazy hoe add 9, le 9 na na 2 note faharoan'ny E majeur inona moa zany? Major scale moa fiantsoana azy amin'ny teny anglisy, zany hoe mila F dièse ianao zany, ampiana F dièse le E. E zao ohatran'izao. Dia mila F dièse ianao dia ity E faharoa ato amin'ny deuxième case ity alefa makato. Dia izany hoe avy eto makato. Ok? Izay. amin'izay izy. Dia ny tonony voaloha, ah mitovy daholo moa ny accord amin'ny tonony voaloha sy faharoa. Dia manomboka eo amin'ny E add 9 izy na E add 2. Ok, dia tendrena indray mandeha. Dia avy eo C dièse mineur. Ok. Voninkazo adaladala. Ok. Izany hoe tsy mijanona ela eto amin'ny E add 2 ianao fa tonga dia mankato amin'ny C di C dièse mineur ianao vao miteny hoe dala. Voninkazo adaladala. Ok. Dia rehefa eo A. Voninkazo tsy misaina. Dia rehefa tonga amin'ny tsy misaina ianao an, avy miala avy eo amin'ny A ianao dia mankany amin'ny E a, miaraka amina base na G dièse. Izany hoe. Voninkazo tsy misaina. Ok. Raha sahirana be ianao dia ataovy E. Na ataovy eto ny fitenenana an'ilay E miaraka amina base na dièse. Izany hoe. Voninkazo tsy misaina. Ok. Dia miverina A. Fa maniry. Dia rehefa avy eo rehefa mihira samy irery izy dia B7 fa ohatran'izao indray ny fitenenana azy. Fa maniry samy irery. Ok. Dia B7. Jereo ilay diagramme amin'izay tonga dia hitanareo inona daholo ny case sy ny corde. Dia ny naoty farany eo an-tany karakaina, E add 9 na E add 2. Zay. C dièse mineur ilay izy e. Ny foko koa adala. Ok. Izany hoe C dièse mineur. Dia rehefa eo a G dièse mineur. Mbola mitovy hatreo. Dia rehefa avy eo A, mbola mitovy ihany hatreo. Fa aorianan'izay a, F dièse mineur. Dia rehefa avy eo B7. Izany eo ilay izy. Ny rehetra raha mangina e, za mbola mino e. Ok. Dia rehefa mitendry an'iny ianao an, tsy ohatran'izay ny fitenenana azy fa rehefa ataony ohatran'izao, ny rehetra raha mangina e, za mbola mino. Ok. Dia iny zany rehefa tapitra ilay F dièse mineur iny, Za mbola mino. Dia basse ihany no tendrena. B eto amin'ny deuxième case. Dia sokafana. Dia rehefa eo miakatra aty ambony aty ianao quatrième case. Dia rehefa eo deuxième case. Ok zany hoe B dia A dia G dièse F dièse dia mitohy dia mitohy ny fiverenana faharoa. Dia Mbola tena mahatsiaro e. Ok. Mbola tena mahatsiaro e. Iny mitovy amin'ny tonony ihany ny note re, ny accord ampiasaina eto. Ny fitiavako A taloha. E miaraka amina base na G dièse. Mbola velona ao am-poko. A A. B7 Tsy mitsahatra mamono E add 9 na add 2. Eny ary aloha fa dia mazotoa.